Ry havana malala ao amin'ny Tompo, manao aza-tsiny sy manao azafady fa hivolana eto anatrehanareo ny fianakaviana. Noho ny amin'ny fararahara feno rano sy maneno anefa, sy noho ny amin'ny zohy kabary tsy mahaleo-peo, dia ny tenako no nametrahan'ny adidy lehibe sady mavesatra hitondra ny dinidinika sy hilaza izay tafa mameno ny fon'izy ireo. Saingy amin'ny androm-pahoriana izy ity fa tsy amin'ny andro fihobiana, ka dia tsaroana ho sadaikatra ny vava, vahotra ny lela hitondra izany teny sy resaka avy amin'ireto mana-manjo izany. Indrindra indrindra ny tenako izay miteny dia tsy mba ny mpikabary vory vahoaka tsy akory, Andraikitra hafa no iadidiana, nefa moa noho ny amin'ny teny nomena mahasolanga dia am-panetren-tena sy am-pitiavana tokoa no itondrana izany dinika sy teny izany. Mety hanontany tena ianareo hoe, angaha tendrombohitra lozam-bato ny fianakaviana na kijana ny lozan'ombimanga no tsy izay ray aman-dreny Izay kinga sy havanana amin'ny fitenenana no mivolana sy mitafa, fa ny zanaka, ny zandry no hitondra izany. Manana izany tokoa izy ry havana, fa mby amin'ilay teny hoe, ny teny dia tahaka ny vato ka izay maivana no atoraka, dia izany no nanolorana ny adidy ho an'ny tenako. Raha manatrika anareo rehetra eto, dia tena miambatra indrindra satria eto ianareo ray aman-dreny fotsy volo amin'ny tany, fanaja, hiteny eo anoloanareo an, menatra sy sadaikatra indrindra. Nareo zokibe toa ray izay filo sy fiaratra tokony hanambara sy hilaza amin'ny fotoana mahavory vahoaka tahaka izao an, hiteny eo anatrehanareo. Ialana tsiny indrindra. Ianareo mitovy saranga amin'ny tena, ianareo zandry mahaleo mahalasana, izay ho avin'ity firenena ity. Mangata-dalana eo anatrehanareo ry havana mba halalaka ny lalan-kombana, fa ny lalana afak'anto no mora izorana ary ny teny afaka tsiny mora alahatra. Rehefa izany tsiny fanala amin'ny vava izany ry havana, dia hiteny sy hitondra ny. Fanambarana avy amin'ireto akanga sy sanamborana izay. Raha nihamafy ny fahoriana tamin'ny nahalasanan'i Razafitsifery Eric dia azo hazaina fa mafy indrindra izany. Ny zanaka tokony hamolavola ny toky natao ho andry fiankinana, izany no nandao ny ankohonana, nandao ny fianakaviana. Gina, sadaikatra. Tsy manan-kalahatra akory. Raha azo natao no nividy aina, dia ho novidiany izany. Raha azo natao ny nihazona izao Zanak'Andriamanitra izao tsy hiverina any amin'ny Rainy, dia ho natao tamin'ny fomba rehetra izany. Natao tokoa ny hiara-nenina, natao ny fikarakarana. Izao anefa no lahatra. Tsy lahatra tsy ho ekena ka hanomezan-tsiny an'Andriamanitra anefa, na lahatra ho lavina ka hitolokolo, fa lahatra noraisina amin'ny finoana, araka ny tenin'ireo mpanompon'Andriamanitra hoe, Hankany amin'iza moa izahay? Ianao no manana teny fiainana mandrakizay. Na dia mamin'ny fianakaviana aza Razafitsifererika, tsy azy irery izy, fa an'Andriamanitra koa. Ary mino ny fianakaviana, fa efa tena natolony feno sy manontolo ho an'ny Tompo ny fiainany, ary izany no heverin'Andriamanitra azy ho isan'izay masaka, nahatanteraka ny fihazakazahany Nahatanteraka ny andraikiny na teo amin'ny fiangonana, na teo amin'ny fiaraha-monina sy ny mpiara-belona, na teo anivon'ny fianakaviana. Koa rehefa vita izany anjarany izany dia handeha ho any amin'ny fitsaharana izy, handeha ho any amin'ny fiandrasana, handrasany sy handovany ny fiainana mandrakizay izy. Fiononana lehibe amin'ny fianakaviana ny fahalalana izany lalan-kombana izany, fa anisan'ny cursus Izay tokony mba hahatsiarovana an-dRazafintsifera Eric izany finoany sy fitiavany an'Andriamanitra sy ny Fiangonany izany. Na izany aza ry havana dia tsy ho adinoina eto kosa ny amin'izay azo ambara fa maha olom-boangam-pirenena azy satria nanana ny anjara toerany sy nanana ny zavatra niantsorohany manokana izy teo amin'ny tontolo niainany, teo amin'ny tany ama-monina, teo amin'ny mpiara-belona taminy. Ka dia izany mahatafavory antsika maro tahaka an'izao. Vory isika satria mamintsika ny fiarahana taminy ary nolalaintsika. Fiombonana tamin'ireto fianakaviana akanga sisa nanamborana. Ka ny raha lazainay tery am-piandohana aza ry havana fa mangidy sy mafaitra ny zava-manjo dia misinda izany, ny entan-jaraina hono mora zaka ary ny fahoriana raha mitondra mihemaivana. Ka tena tsapanay fa ny fahitana anareo dia ilay tavan-drahalahy maranitra ny tavan-drahalahy na saika hitomany aza Hikikiky, hidradradradra, na saika hitanondrika sy hilofoka aza ny fahitana anareo dia tena fampiononana tokoa. Ao ny fisakaizana, ao ny maha-namana, maha-tapaka anareo, mampiombona aminareo amin'ny sehatra isan-karazany. Fa ao indrindra indrindra ny fahatsapana fa tena irak'Andriamanitra ianareo, olon'Andriamanitra ianareo, Nitenenan'Andriamanitra amin'ireto mana-manjo hoe, Tsy mba manadino na mahafoy akory antsika ny Tompo. Izany ry havana no hery sy fiononana eto anatrehan'ny maro ho an'ireto nidonam-pahoriana. Koa tsy afaka ny hangina izy raha tsy hitondra ny teny tsotra nefa manan-danja, teny kely nefa feno hoe, Misaotra indrindra Tompoko, misaotra Tompoko vavy, Misaotra tompoko lahy. Enga anie ka ho ny solo mba hiarahantsika, mba fifaliana no iombonantsika, ary na tsy ho voavalin'ireto fianakaviana aza ny nataonareo, ao Andriamanitra manankarem-pahasoavana ao tampon'ny loha, mahitsy izay notanterahanareo ka hamaly fitia anareo araka izany. Isaoran'ny fianakaviana manokana eto ny mpitandrina mivady izay tonga eto. Fantatra fa be dia be ny adidinareo. Avy any amin'ny fotoana tany lavitra tany ianareo no nihazakazaka, tonga nidodododo, nanatanteraka izao adidy izao. Tsy nahalala ny andro avy orana, fa nahatsiaro fa misy zanaky ny Fiangonana izay tokony ho ampiononina sy ho ampaherezina. Noraisinareo izany adidy izany Pasteur, mankasitraka anareo mivady izay, nefa ao anatin'izany koa tsy ho adinoina ilay tenan'i Kristy ety an-tany, dia ny Fiangonana eto Ambaniala. Zava-dehibe fa hatramin'izay ka hatramin'izao dia hitanay fa tsy mahafoy ny fianakaviany ianareo fa miombona sy miray aminy ary manan-danja eo aminareo izany fifankaherezana izany. Andriamanitra mbola hampiroborobo ny asany eo anivon'izany fiangonana izany ary hanaovany izany fiangonana izany ho fiasana eo am-pelatanany, ho fampitrakana sy ho fampiononana ny fon'ny maro. Ho tahin'ny Tompo anie ianareo rehetra ary dia hahery lalandava fa tena ilain'ny Tompo isika ho fanasina sy ho fahazavana ety amin'izao tontolo izao. Tononina manokana eto koa ireo fikambanana isan-tsokajiny izay tsy ary ho voatanisa kosa anefa, ireo klioba maro samihafa izay nisy an'i Razafintsifera Eric sy nisy ny fianakaviany. Fantatray ry havana fa tena rahalahy ianareo, anabavy ianareo, tena niombon'aina nifamatotra aina ianareo, niharihary izany tamin'ny zavatra rehetra. Tsy ho voavisavisa na voatonona, tsy ho voatanisa na ho voalaza eto izay niombonanareo tamin'ny fianakaviana fa dia Andriamanitra no hanome anareo ny fifaliana, tsy ny fisarahana no mahafaly fa ianareo nahavita izany asa soa izany tamin-dRazafintsafiery Eric tamin'ireto fianakaviana Tompo homba anareo. Tahaka izany koa ny fiangonana fjkm Ambatonakanga, tazana eto ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'izany fiangonana izany. Isaoran'ny fianakaviana ianareo, ankasitrahana izay nataonareo, fantatra fa tsy mahafoy anareo na amin'ny andro mosoa na amin'ny andro mahory, mbola hanatanjaka izany fiangonan'Andriamanitra izany lalandavany ny Tompo. Tononina manokana eto koa ianareo aty an-tanàna, ety an-tanindrazana, eto amin'ny fokontany sy ny faritra Ambaniala. Ry havana malala, tsy nangaihay ny fianakaviana fa mahita anareo izay tonga manao izao fotoana fanotrona izao zava-dehibe, nandao raharaha nahafoy asa, nampandefitra izay adidy tokony ho hefaina amin'izao alahady tolakandro izao fa na dia avy aza ny orana dia tonga mifanotrona eto. Manana havana sy manan-tapaka izay ry havana, tsy nanaraka vahy maina fa nanara-bahilena ary tsy navelanareo fahafatim-balala ka namiki-trahatra irery fa dia tonga ianareo nahazo hery ny fianakaviana amin'izany. Misaotra anareo vahoaka rehetra koa izay tazana eto tsy ary ho voataonina tsy ary ho voalaza na iza na iza ianareo. Misaotra anareo ry havana, ny Tompo anie no hamaly fitia anareo rehetra ary dia ho hasoavin'Andriamanitra ianareo amin'ny androm-piainanareo. Ry havana, Mandalo izao fiainana izao sy ny filàny, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Hafatry ny Soratra Masina no hamarana ny fianakaviana ny teny, ary izany no hafatra napetraky Razafitrafery Eric hoe, Araraoty! Araraoty ny andro azo anaovan-tsoa, fa ratsy izao fiainana izao sy ny filàny. Ho tahian'Andriamanitra, ho tahian-Janahary, modia am-pifaliana, modia amin'ny fahavitrihana any amin'ny tokantrano misy antsika. Raha ny tian'ny fianakaviana dia ny hoe mbola hitanareo fanatitra any an-tokantrano. Fantatra fa efa be dia be sady feno ny efa nataonareo. Tsy hiandry izany izy na hangataka izany akory fa dia tsofin-drano ianareo dia efa vita ny adidintsika eto mba hamonjy izay tokantrano sy ankohonana misy anareo na ny adidy mbola miandry anareo. Raha ny satry ny fianakaviana koa dia nifandray tanana aminareo. Efa akory zato hamaroantsika, endre zato fahabetsahantsika. Raha ho tanterahana eto izany dia mbola ho tratry ny orana eto ianareo ka tsy te mbola hampitondra izany vesatra izany ny fianakaviana fa raha sitrakareo ho solon'ny fifandraisan-tanana amin'ny fiafarana dia hisy ny fomba anankiray izay ho tanterahantsika. Koa eto am-pamaranana dia misy ireto faradidy ireto izay atolotry ny fianakaviana amin'ny anaran'ny Tompolahy Razafintsifera Eric. Fara raikitra ho an'ny Fiangonana fjkm Ambaniala. Azafady Tompo dia mbola mamerina sy manampoka ny fisaorana izahay. Ho an'ny fokontany eto Ambaniala, raha mba misy tompon'andraikitra solontenan'ny fokontany izay isaorana manokana eto fa noho ny amin'ny alalana nomenareo sy ny fanekenareo nanatanterahan'izao no halavorariana ny fandevenana, raha mba misy solontena avy amin'ny fokontany izany na komity na ray aman-dreny dia mba atolotra azy izany. Misaotra indrindra tompoko, ho tahian'Andriamanitra anie ny fiombonana sy ny firaisana amin'izany fiaraha-monina misy antsika izany. Mankasitraka feno tompoko. Ary fantatra moa fa tsy vita ho fotsiny tamin'izao ny fikarakarana rehetra fa nisy ny tsemboka, Nisy no niaritra ranonorana, nisy ny niepa-tanana, nisy ny osona fotaka nahatanteraka izao fandevenana izao ka dia fa misy vary ity ho solon-tsavony atolotra ho an'ny mpikarakara dia omena ny valala fiandry fasana izany. Raha misy olon-tena aminareo mba afaka handray izany aty amin'ny fianakaviana. Dia misaotra tompoko ho tahian'Andriamanitra isika rehetra. Eny ary havana, araka ny teny teo dia malay misaraka isika, nefa na izany aza efa tanteraka ny adidy amin'ny maty, tsy ho namantsika intsony izy, efa natolotsika ho amin'ny Tompo, efa notsofintsika rano ho amin'izany anjarany izany, isika velona kosa hamonjy ny varavaran-kazo. Ka ho mariky ny fifandraisan-tàna fanaovam-beloma dia ho atsangantsika ny tànana izay manavanana antsika tànana ankavanana mba hanaovantsika ny fananterana fankaherezana ny mana-manjo ary hanaovan'ny fianakaviana koa ny veloma soavatsara ho amintsika mianakavy. Dia hanangana ny tànantsika isika. Misaotra indrindra tompoko. Dia afaka mirava isika, ny tompon'andraikitra mikarakara moa eto ihany. Raha misy amintsika aty an-tanàna Mbola te hihaona ny fianakaviana dia afaka manatona izy fa efa eto ny mpianakavy. Misaotra tompoko.